Dia mbola faly miarahaba anao indray ary amin'ity alin'ny faharoa amby roapolon'ny volana jolay 2020 ity. Ato anatin'ny fandaharana mety toetry ny andro hatrany. Mikasika an'izay mety toetry ny andro izay indray raha ho an'ny 3 andro ho avy aloha dia somary hibamban-toerana ny tsokan'ny alizay izay hitarika ny fidinan'ny maripana ambony indrindra amin'iny ilany atsinanana sy ilany atsinanan'ny ampovoan-tanin'ny nosy iny izay amin'ny ankapobeny. Raha mikasika ny tso-drivotra kosa dia mbola mandrivotra hatrany aloha ho an'iny ampovoan-tany manontolo indrindra moa fa ho an'ny Analamanga, amin'iny Sofia sy ny tendrony avaratry ny Nosy iny ary ny morontsiraky ny faritra Menabe sy ny morontsiraky ny Atsimo Andrefana. Mikasika ny any an-dranomasina kosa dia mbola mitoetra hatrany ny filazana mikasika ny hamafisan'ny rivotra amin'iny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy iny sy mahery koa ny ranomasina Fa miampy kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana manontolo izay ho an'ny rahampitso ka hatramin'ny asabotsy, maherihery ny onjan-dranomasina. Tokony hitandrina ny mpampiasa ny ranomasina amin'iny morontsiraka atsinanana manontolo iny ihany koa. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina ary dia tahajika fa ahitana an'izay orana malefaka izay hatrany aloha ny Analanjirofo atsinanana, Vatovavy Fitovinany ka hatraty atsimo atsinanana. Ahitana orana tandrifin-drahona miserana kosa amin'iny Taolagnaro sy ny morontsiraky ny faritra Androy iny ny maraina. Andrahona mety haran'herika moa ny ilany atsinanan'iny, Analamanga sy Vakinankaratra, Amoron'Mania sy Haute-Matsiatra iny. Mandrahona ihany koa amin'iny manodidina ny Ihorombe iny fa any ankafa dia ho maina tanteraka. Ny tolakandro ho an'izay dia mitovitovy ihany satria dia niampy any Antalalo ny orana dia mahazo Analanjirofo, Atsinanana, Alaotra Mangoro ary amin'iny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny. Andrahona hatrany aloha mety arahan'erika ny ilany atsinanan'ny Analamanga, Vakinakaratra sy Amoron'i Mania ary Haute Matsiatra mety hivadika orana malefaka izay ny alina. Mbola mitoetra hatrany ny orana tandrifin-drahona ho an'iny manodidina ny Taolagnaro iny, mandrahona ny tapany atsimon'ny Faritra Atsimo Andrefana sy amin'iny Androy sy Anosy iny fa any an-kafa kosa dia ho maina tanteraka ny andro. Mikasika ny vina maripana ho an'ny rahampitso indray ary dia manodidina ny 9 ka hatramin'ny 10 eo eo ny aty amin'ny faritra afovoan-tany izay somary mamirifiry ary tsy mihoatra ny 19 kosa ny ambony indrindra ho an'izay afovoan-tany izay manodidina ny 16 ka hatramin'ny 17 aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy ny maripana ambany indrindra raha toa ka 21 ka hatramin'ny 23 kosa ny ambony indrindra. Aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy moa dia 15 ka hatramin'ny 20 izay ambany indrindra izay, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 31 ny ambony indrindra, mahatratra 32 aloha any amin'iny Mahajanga sy manodidina ny Antsohihy iny. Dia izay indray ny vinan'ny maripana masaka natolotra anao tamin'ity anio ity, dia mankasitraka anao ary nanaraka an'izany hatramin'ny farany ary mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetrarehetra dia veloma tompoko.